Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ripino Islam. Omaly antsika dia naka famelabelarana na fanazavana tsotra mahakasika ny boky masina Al-Qur'anil Karim izay manana fifandraisana betsaka amin'ny volana Ramadan. Amin'ity androany ity kosa antsika dia iresaka mahakasika ireo valisoa lehibe azony olona mamaky sy mifikitra amin'izany boky masina Al-Qur'anil Karim izany. Ety am-piandohana dia tiako ilaza amintsika fa ny zavatra rehetra izay manana fifandraisana betsaka amin'ny boky masina Al-Qur'anil Karim dia lasa manandanja sy tsara ary lehibe tokoa eo anatrehan'ny Tompo Allah. Aka ohatra maromaro atsika. Ny tanànan'ny Makka dia tanàna manandanja indrindra amin'ny finoana Islam ary izy no tanàna voalohany masina eo anatrehan'izany finoana Islam zany. Satria nahoana? Satria io tanàna io no tanàna nilatsahany boky masina Al-Qur'anil Karim. Jibril alayhi salam no anjely lehibe n'ireo anjely no sady lehibe no masina indrindra amin'ireo anjely. Satria nahoana? Satria izy no anjely nitondra ny Qur'an tety ambony tany. Muhammad sallallahu alaihi wasallam no mpaminany sy lehibe n'ireo mpaminany ary manandanja sy be voninahitra indrindra satria izy no mpaminany ny antefany izany Qur'any tonga tety ambony tany. Ny vahoakan'ny mpaminany Muhammad sallallahu alaihi wasallam izany hoe tsika mpino Islam no vahoaka tsara indrindra satria nahoana? Satria tsika no mamaky an'ilay Qur'any ary tsika mapiatra an'izay voalaza ao anatiny. Ny volana Ramadan no volana lehibe indrindra ary be fahasoavana indrindra satria io volana Ramadan no nampidinana an'izany Qur'any izany. Ny Laylatul Qadr no alina tsara indrindra eto ambony tany satria io alina io indrindra no nampidinana azy avy any amin'ny Allah nandeha tety ambony tany. Noho izany ny zavatra rehetra izay manana fifandraisana amin'ny Qur'an dia lasa tsara sy mendrika eo anatrehan'ny Allah. Izay indrindra nahatonga ny mpaminany sallallahu alaihi wasallam niteny amin'ny hadisy manao hoe khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allama. Ny mendrika sy tsara indrindra aminareo dia izay nampianatra ny Qur'an sy izay nianatra azy. Noho izany fahasoavana voalohany amin'ny fitiavanao Qur'an sy famakianao azy dia ianao lasa mendrika manamboninahitra eo anatrehan'ny Tompo Allah subhanahu wa ta'ala. Fahasoavana faharoa izay azonao amin'izany Qur'an zany dia niteny mpaminany sallallahu alaihi wasallam manao hoe man qara'a harfan fi kitabillah, izay olona namaky litera anankiray amin'ny boky masina ny Allah dia izy ahazo valisoa 10 isaky ny litera. La aqulu alif lam mim harf bal alif harf lam harf mim harf. Zao tsy hiteny hoe alif lam mim litera ho impaminany fa ny alif litera, lam litera, mim litera. Dikan'izay vao mamaky alif lam mim anao dia mahazo fahasoavana 30. Mety hiteny anao hoe zao tsy mahay mamaky Qur'an, za vao converti ka tsy afaka mamaky Qur'an na ahazo valisoa amin'izany. Dia za manome vaovao mahafaly anao amin'ity hadisy ny mpaminany sallallahu alaihi wasallam. Satria niteny izy manao hoe al-mahir bil Qur'an ma'a safaratil kiramil barara. Ny olona mahay mamaky tsara ny boky masina Al-Qur'an dia hiaraka amin'ireo olo-tsambatra olona masina any amin'ny paradisa. Walladhi yaqra'u al-Qur'an wa yatata'ta fi wa huwa alayhi shak lahu ajran. Fa izay olona kosa mamaky Qur'an nefa mahita fasahiranana sy miankanakana amin'ny famakiana Qur'an ary mavesatra aminy izany dia azo fahasoavana roa izy eo anatrehan'ny Allah. Fahasoavana voalohany dia fahasoavan'ny ezaka izay nataony ary fahasoavana faharoa dia fahasoavana n'ilay famakiana ny Qur'an.
ka ho anao zay converti, ianao zay vonanao an'izany naniditra ao anatin'ny islam, tsy mahay mamaky Qur'an, azakivy ianao fa ianao dia azo valisoa anankiroa raha mikiry amin'izany famakina ny Qur'an il-Karim. Fa soavana azonao ihany koa amin'ny famakina Qur'an dia amin'ny andro fitsarana. Miteny mpaminany sallallahu alaihi wasallam amin'ny hadis manao hoe iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi. Vakinareo izy ny boky masina al-Qur'an il-Karim satria izy io tonga amin'ny andro farany hanelanelana ny mpamaky azy. Ary mbola miteny mpaminany amin'ny hadisy hafa manao hoe as-siyamu wal Qur'an yashfa'ani lil 'abdi yawm al-qiyamah. Ny fifehezana sy ny Qur'an dia ijoro hanelanelana vavolombelona anireo mpanompo amin'ny andro farany. Ka miteny ny fifehezana manao hoe Rabbi manantuhu at-ta'am wash-sharab fi nahar Ramadan fa shaffi'ni fi. Ry Tompo Allah, nosakanako io mpanomponao io tamin'ny atoandron'ny Ramadan, tsy nisakafo, tsy nisotro ary tsy nanao filambatany, ka raiso zao ho mpanelanelana ho mpisolo vava azy amin'ity androany ity. Mitendray ny Qur'an manao ya Rabb manantuhu an-nawm bil-layl fa shaffi'ni fi. Norarako io mpanomponao io tamin'ny alin'ny Ramadan, dia nitsangana izy namaky Qur'an fa tsy natory, nanao qiyamul layl tahajjud tamin'ny famakinany Qur'an, ka raiso zao mpanelanelana. Teneny ny mpaminany sallallahu alaihi wasallam fa yashfa'an, raisy ny Allah ho mpanelanelana io Qur'an sy ny fifehezana. Midika izany raha ny Qur'an sy ny fifehezana na ijoro vavolombelona amin'ny Allah fa ianao no olona tsara. Raha ny Qur'an no manelanelana ao amin'ny Allah dia tsy misy atahorana izany. Tapitra ny fanontanian'ny Allah izay ho valian'ny Qur'an sy ny fifehezana dia indro misy anjely akanao andeha hiditra any amin'ny paradisany Allah. Gataka amin'ny Allah antsika rehetra ahazo an'izany valisoa izany. Ny valisoa manaraka ihany koa zay azontsika amin'izany Qur'an zany dia rehefa antsika eo ampidirana amin'ny paradisa. Rehefa miditra amin'ny paradisa antsika dia misy feo miteny ary miteny ireo anjely manao hoe iqra wartak warattil kama kunta turattilu fid dunya. Vakio izy ny Qur'an ary miakaranao mitohatra an'izany paradisa izany. Ary vakio foana ny Qur'an mandra-piakaranao amin'izany tohatra ny paradisa zany. Fa inna manzilatak inda akhir ayatin kunta takra'uha. Satria ny toeram-boninahitra misy anao androany ato amin'ny paradisa dia amin'ilay verset farany no vakinao tany ambony tany. Izany hoe raha namaky Qur'an imbetsaka anao tetỳ ambony tany, indroa, intelo, impolo, inarivo namaky Qur'an dia miakatra amin'ny tohatra amin'ny paradisa ianao amin'ny mpamakina Qur'an, ary miakatra foana anao tsy tapitra izany raha tsy tonga amin'ilay verset farany no vakinao teto ambony tany talohany nahafatesanao. Ka raha namaky inarivo, indray alina, antapitrisany ny Qur'an ianao dia mba firy ny valisoa na aiza ny toeram-boninahitra isanao eo anatrehan'ny Allah subhanahu wa ta'ala. Midika zany fa be ny vokatsoa azontsika amin'ny Qur'an. Maranantsika azy dia hadisy ny mpaminany sallallahu alaihi wasallam izay miteny manao hoe wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu fi ma bainahum illa nazalat alaihim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-malaika wa dhakarahum Allahu fi man 'indahu. Teneny ny mpaminany sallallahu alaihi wasallam, tsy misy vahoaka pin Islam nivory sy nitambatra ao anatiny efitrano anankiray ao amin'ny tranon'ny Allah toy ny moské, madresa sy ny tariny izay mamaky ny Qur'an sy mifananatra ary mifampianatra an'izany Qur'an zany, afa-tsy hoe mahazo an'ireto valisoa efatra reto. Voalohany nazalata alaihim as-sakina, ampidininy Allah subhanahu wa ta'ala amin'izy ireo ny fitonina. Ary wa ghashiyatuhum ar-rahma, ary nodidininy Allah subhanahu wa ta'ala famindram-pony izy ireo. Wa haffatuhum al-malaika, ary nodidininy ireo anjely ihany koa izy ireo. Ary ny farany lehibe indrindra wa dhakarahum Allahu fi man 'indahum, ary Tompo Allah ny mahatsiaro azy ireo amin'ny seza fiandrianany
any amin'ny toerana izay misy azy. Misy valisoa lehibe mihoatran'izany ve ka fanontaniana mipetraka. Firy ny vitanao tamin'ity Ramadan ty? Aiza ny misy anao ankehitriny? Firy jozo ny vitanao? Efa natapitra ve anao sa mbola tsy natapitra? Tadidio fa ny Korany ijoro vavolombelona hanavitra anao amin'ny andro farany na ijoro vavolombelona handendika anao. Ka aoka antsika samy hamaky ny Korany, samy azo valisoa eto ambony tany, azo valisoa any an-danitra ary azo valisoa ao amin'izany paradisa izany. Inshallah, raha mpitsy misy video hafa indray. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.